Notanterai na tao sambava ni dimy ambin'ny folo sy ny enina ambin'ny folo novambra roa amby roapolo sy roa arivo ny fampisehoana ireo vokatry ny asa ataon'ireo tanora nandritry ny taona iray izay nanatanteraina ny tetika asa OPS MADA. Andeha ho arahantsika avy hatrany ny tadim-baovao momba izay eo amin'ny sarin'i Norbert Akotomalala. Naseho tamin'ny fomba ofisialy tao sambava ny vokatry ny asa nataon'ireo tanora tao anatin'ilay tetika asa OBS MADA, tetika asa izay vatsian'ny PBF na ny Peace Building Fund ary vola ary indran'ny PNUDA ary araha manatanteraka amin'ny ONG maro samihafa eo ambany fiahian'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena. Nandritra ny fampisehoana ireo tetika asa efa natomboka sy mbola hotohizana dia nanao haitaky amin'ny fitondram-panjakana ireo tanora ireo. Taorian'ny fampifanana izay mikarakarain'ny OBS MADA ho an'ireo tanora mankasika ny système d'alerte précoce pour la prévention des conflits na ny SAPPC na ny rafitra fanairana isoroana ny disadisa, dia nitotosaina tao sambava ihany koa ny atrikasa mankasika ny fizarana sy fifanankalozana traikefa ary ny fanaraha-maso ireo tetikasan'ny tanora eo anivon'ny mpiarabelona ho fisoroana ny disadisa amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra izay iarahana amin'ireo mpiara-miombonatoka misehatra eo amin'ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana ho an'ny savaritra sava sy diana. Tanjana amin'ity tetikasa ity ny fampandraisana andraikitrany tanora amin'ny fampanjakana ny fandriam-pahalemana maharitra eny amin'ny faritra sy ny fiarahamonina.